Taurini Falanin, hipetrakeo amin'ny FMF dia nisy nitafatafa tamin'ny mpanao gazety nataon'ny Arzaka Rabekoto Raolina nanambara moa ny tenany fa asa avy hatrany no homiandry azy dia ny fanarenana sy fanatsarana ny tontolo baolina kitra malagasy izay nahitana olana tao anatin'ny fotoana lavalava ihany enoy ary ny fanazavany ity filoha vaovaon'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra ity. Volvotina dia misaotra an'Andriamanitra lehibe satria dia ela tokoa zay ny fanomanana sy ny miainana azy. Zava-dehibe tokoa ny zavatra nitranga dia misaotra an'Andriamanitra isika, misaotra an'ireo zay mifidy ihany koa nanome ny fitokisana ho an'ny tenako, dia misaotra anareo rehetrarehetra indrindra anareo mpikirakira ny vaovao satria dia inoko fa misy fitraikany amin'ny fijery mifidy ny serasera zay nataontsika sy ny fanampianareo, dia manomboka ny asa zay angambany dia hiaraka daholo sika anao an'izany asa ho an'ny fotibolina malagasy zany. Napetraky ny atao hoe vision de hoe Madagasikara un grand pays du football, zany tsy ho vita tsy ho zah mihitsy no andaka ny baolina fa mizara ny andraikitra, misy ny mpitantana, misy ny mpandraharaha, misy ny teknisianna, misy ihany koa ianareo zay teknisianna ihany koa kirakira ny vaovao amin'ny fitaizana ny fomba fijerin'ny olona rehetra, dia manentana antsika rehetra hiara-iasa isika mba hampandroso, tena hampandroso an'izany fotibolina malagasy. Manomboka ny asa inona ny lalam-pamiana? Laharam-pamehana dia maro de maro tokoa. Voalohany dia ny fametrahana ny fitantanana manara-penitra eo anivon'ny Federasiona Malagasy ny fotibolina, ary misy ny ihany koa ireo ataoko hoe inona moa zany fifanaraha-piaraha-miasa zay natao niaraka tamin'ny FIFA, ny CAF, ONU, AFD, Union Africaine, UNESCO, marobe tokoa dia tsy maintsy atomboka daholo zany rehetra zany, nefa milohan'izany metraka mpiara-miasa afaka miray saina sy afaka hiaraka nytanteraka an'izany ataontsika hoe défi lehibe ho an'ny firenena izany. Ahoana ny mety ho fiara-miasa anao amin'ireo mpifanina efatra amin'ny rahalahy? Fotibolina manko hafa kely, fotibolina tsy mitovy amin'ny ataoko hoe ny sehapiasana hafa. Za mino fa dia tsy andao ah izy ireo satria tao daholo ihany nge izay rehetrareo a, fa dia za moa no natefan'ny safidin'ny liga androany a, dia za no mitantana fa izareo kosa dia hiaraka amiko anaty amin'ny tolotsaina ihany ary. Fiaramiasanao amin'ny fitondram-panjakana? Fitondram-panjakana dia za moa dia olona fantatra hoe fampiasam-panjakana. Fitondram-panjakana ny tena tokony fampandrosoana ny rehetra dia mpandray anjara sy ataoko hoe mpanatanteraka. Ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana dia tsy isy ny olana ary ankehitriny dia manao antsoavy ho an'ny rehetra anatin'ny fitondram-panjakana mba hiara-isa lahy, satria tsy ho vitantsika raha tsy fiaraha-miasa nantanterahana an'ireo défi marobe zay mipetraka ho an'ny fotibolina malagasy ireo.